Briquet-na penina mavoaka 1000 kilowatt. Kaleo eto Gasikara de kalokalo ito. Kaleo eto any prod sofaly be tongotra. Nakitry dans kapolko kofa sofaly be loha. Tsy manana inspiraka fa mahita mo monty foana any sefarina tendrotendro kôdy. Kitrany mody any amina nata fenkidro. Hotro lohalika miala amy seza misy herinaratra. Ohatry ny kapa latsambaratra. Sady maty mostay. Ny ato miketrika lavitra noho PSKM. Mista.com. Zay hita toto rehetra ny mena. De tsy any amiterikaterika. Mpamokatra tariko vato. Tandro kosmosy. Andika amy kosmaso. Filalaovana kosmisy. Polo papy maloto ohatry ny papy sakosy. Ny aty séquence ana sokosy. Totonandrima sekosy. Hoanlah de ohatry ny yoyo. De ohatry ny mamitoaka anaty kapsily. Meditaka misy tangiabe solo. Soratro mibakabaka ny epistily. Styliste amin'ny risque. Kalaiko ny laza starana porno. Starana peno. Vita am'tsanor manako fa tsy idirana corne. Akory hafaliko fa saly kalonakalona kely amy lohanlah. Zany volombody kanakana lasalasa lamodinlah. Kofa mihitsy ny rap gasy. Zany koa mihitsy le tantara anaty boky. Io fonosana maintimainty mandray ny feo kiokoty be kibo. Za le fara malemy anatin'ny taratasy sahany teny. Fitaratra teny, voafingana teny, miavakavaka teny. Raiso ty ho solom-pisaorana sy fankasitrahana an'izay rehetra efa vita atao varavarana misokatra makany amin'izay mbola tsy hita. Rapiko lavitry ny rêve akademika sy ny blabla demokratika ka de au mic mitondra demoka aleo anao ny critique. Rima mivoaka ny vavako eto, ny flow manao rêve acrobatique. Insta azo refesina sismique, hardcore enjana ny mozika. Any ka le revy bonetra amintsika ampitakaka polémique. Nalatsa-bava vao squad underground automatique. Kasa raha mbola classena ao amin'ny rappeur classique. Rima maloto tsy mahay miatsara velatsihy ohatra ny kabary politique. Rima polygamique, polio mic tsy lany fiky. Eny amin'ny lalana ny rima mikorina ohatran'ny riky. Atao zay ampanjopika ny fisainana ohatran'ny masoandro mibaliky. Ndraindray le revy mampifika fa tsy koazany io izy le ika. Lyrics psychédélique ny fisiny mety adélique. Mety ho lazaina hoe hérétique na koa étranger public. Tsy satanika, tsy angélique, rima ny lalana prosaïque. Ndraindray nefa utopique, métaphorique, allégorique. Tsy mpiraharaha métaphysique sy ny fijerinao fa philosophique. Ny cause atsipy ampikify, ry Jobasko philosophique. Tsy afahanao mafita revy clade magnifique. Mahaiza mba mifika amina fijery artistique. Aza mijanona ho mpandika fa mitsoromba authentique amin'ny inspiraka majika. Ezao mba tsisy tomika fa aleo hijanona eo amizay aloha lelika.